Ao anatin'ny fikarakarana izay fifitianana izay hatrany dia natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany maraina ihany koa ny hetsika fanomezana didim-pitsarana amin'ny solon'ny soram-pahaterahana sy ny karapanondrom-pirenena teny Bemasoandry Itaosy teny. Hetsika izay anomezana karapanondrom-pirenena ho andreo olom-pirenena feno valo ambin'ny folo taonany mihoatra izy ity ahafahan'ny olom-pirenena mifidy no antony nanaovana ity hetsika ity. Mbola Marc Antoine hatrany no mitondra ny akon'izay eo amin'ny sarimambra Samoely. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany maraina teny amin'ny kommune Bemasoandry Itaosy, distrika Antananarivo Atsimondrano, ny hetsika fanomezana didim-pitsarana amin'ny solosoram-pahaterahana sy karapanondrom-pirenena. Hetsika izay efa andraika andritra ny fikarakarana fifidianana ity natomboka androany ity. Isarak'izany ny fiaraha-miasakaiky amin'ny senitra na ny voamera mahaleotena misana ny fifidianana sy ny fitsarana raha nambaran'Andriamatoa Florent Rakotarsoa nisitry ny atontany. Raha ny fampahafantarana natao androany dia izy ny fiantsoana fôbeny na ny audience foraine eny anivon'ny kommune manerana Madagasikara entina hanomezana soram-pahaterahana sy karapanondrom-pirenena maimaimpoana. Lehiben'ny distrika tsirairay kosa no afaka manome havetrany ireo soram-pahaterahana ho an'izay olona mihoatra ny valo ambin'ny folo taona no miakatra sy mbola misoratra ara-panjakana. Ny taona folo sy roa arivo no efa nitomboka ity hetsika ity saingy ny antso izany ny taona roa ambin'ny folo sy roa arivo raha nambara minisitry ny antany. Olona roa alina sy valo hetsy no eritreretina azo tombontsoa amin'ity hetsika ity. Manazava ny tetibola sy ny fitaovana entin'ireo distrika sy ministerana tany hiasa ny nisitry ny antany. Raha eo amin'ny ara-bola zany a zay resahana matetika tatoako moa zany dia tamin'ny taona 2009-2010 moa zany nanomboan'ny hetsika dia eo amin'ny tsy eo amin'ny moa zany fa raha ny tena marina dia 5 miliara ariary no vola namena tamin'izany. 5 miliara ariary tamin'ny 2011 dia nahatratra 2 miliara ariary ny volanamena dia tamin'ny farany teo tavo tamin'ity volana janoary ity zany a dia nahatratra 1 miliara 200 million ariary no vola nangatahana zany. Io zany a dia tsy eo ihany nangatahana fa nisy efa maribola zany a niainga amin'ny famisavisana amin'ny fandaniana zany vola zany a dia efa namena ny ministeran'ny finansy vola fa zany hoe ny ampahany aloha zany a no namena ampiasaina aloha io araky ny teniko teo zay hoe ohatrany akoamisofanta dia zay amena aloha isorana dia ho iteo indray a raha ohatra tsy ampy fa dia ezahana zany a no mba hahavitana karapanondro ho andreo olona zay voalazany misaotiny senita ireo. Raha jerevana ny fitaovana nameny filohan-tetezamita reny fitaovana hitantsika fakantsahany ordinateur portable teoretrarehetra aby ireny dia nameny ny filohan-tetezamita izy reny efa tamin'ny taona lasa nomamezina anyreny fitaovana ireny dia raha ohatra ka mila chiffre zany nareo a dia mila detail nareo dia tahaka an'izao ny appareil fakantsahana dia mahatratra 5 sy 5 manjato 5500 raha tsika manahirana le chiffre vaovao madika amin'nyfogasa. Ny imprimante dia mahatratra 125 ny écran 125 ihany koa ny encre miaraka amin'ny papier photo a dia mahatratra 500 ary ny groupe électrogène dia raika amin'ny telopolo na 31 satria misy distrika zay sahirakirana eo amin'ny resaka jiro zany dia namena groupy ireo distrika ireo dia manaraka an'izay moa zany dia atao koa ny carte mémoire satria fitaovana elektronika moa zany nampiasaina dia naratra 505 koa ny carte mémoire zay nalefa. Manazava ny antony sy nahazony karapanondrom-pirenena kosa ty olona iray izay efa niandry ela amin'ny fiatombon'ity hetsika ity. Miteraka trano izay tsy nananako kopi miteraka tamin'ireny jazany reniko dia tsy nanana karapanondro dia izay natonga inona zao ny antenainao ny hoe vita ny karapanondro inona nandrisika anao zany hoe anao an'izay karapanondro zay firenena zany e tsy vitany karapanondro vitany kopinao amin'izay mahitady asa afaka miasa tsara. Nanomboka ny taona folo sy roa arivo dia efa mahatratra 7,27,7 tapitrisa ireo olona nahazo karapanondro maimaimpoana vokatry ity hetsika ity.